moa efa nilaza va izy ka tsy efaina na efa niteny va izy ka tsy hotoviny nomeria toko fahatelo amby roapolo ka hatramin'ny telo amby roapolo andiny fahasivy amby folo misy an'izany teny zany. Andriamanitra tsy olombelona ka handainga. Na miteny izy dia mbola vekoana izay niteneniny dia tanterahany avokoa. Amen. Hoy izy hoe fankatsao aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana dia hanampy anareo izany rehetra izany. Dia tamin'ity fifadikany ity izaka taloha aloha rehefa mifadiana rehefa taloha tamin'ny voalohany efa elabe ireny dia ohatrany hoe ny zavatra namaika dia ilay nofy ihany ho salama tsara. Dia izay no entina mbabaka mandritra ny 1 andro na 3 andro dia ohatrany hoe ilay fahaiza-manaon'Andriamanitra foana izany tadiavina mba ho tahina mba handeha ny asa. Tena tsy handainga fa tena nisy fotoana izany mihitsy nahatonga ny fadianina. Na amin'ny tena mpanompon'Andriamanitra hoe izao ilay hoentina amin'ity semaine ity dia tsy maintsy izay foana betsaka. Dia tamin'ity tena hoe saorana an'Andriamanitra. Ohatrany hoe nalan'Andriamanitra mihitsy izay fo izay hoe hangataka ny ilaiko aho. Dia araky ny tenen'ny mpanompon'Andriamanitra tao hoe nisy fotoana efa ny faraparany ity fa tsy dia tena tenena intsony hoe izao fa samy manao ny azy ihany izany fa tena ohatrany hoe ilay fanotronan'Andriamanitra ilay hoe nao miombona amin'Andriamanitra ny mamaika anao mivavaka asandratra ao mitady ianao mikatsaka anao inona ny fandraisako bebe kokoa amin'Andriamanitra fa ohatrany hoe adino izay hoe za izay. Dia ohatrany hoe tsy ho vavolombelona kely izy fa taniko loha tena goavana be. Ty solomaso ty very tamin'ny larobia dia tamin'ny sabotsy mbola very izy mbola tsy taty amiko izy tamin'ny sabotsy. Lakamisa dia efa naniraka le mpitondra anahy iny hoe andana zareo fa tamin'ity sy ity ihany toerana nalehanay rehefa tsy ato dia ato izany. Veriny izy niantso anahy izy tsisy very izany. Dia hoe tena miparikina izany latsaka fa tsy fantatro. Dia le toe-po nanaiky amin'ny pasteur miamina hoe andao hiverena anany izy dia za zany hoe nijaka ny anarana io nijaka rehefa tany vao maraina dia efa teo dia hoe tsy hany dia ok ary andao any dia niodina tamin'ny mihitsy izay tamin'ny sabotsy dia lasa nanontany an'ilay olona dia le toerana voalohany tsisy an'izany tsisy hono dia teo amin'ilay toerana faharoa dia tonga dia voanitra dia tsy mba nisy solomaso latsaka teto dia adiniko teto eo izy tena nisy aina dia lasa aloha ilay raha matonda eny dia lasa izy niditra dia tena nisy dia ty ilay izy dia hitanareo ilay toe-po taloha izao dia be resaka be tamin'ny pasteur miamina satria miodina ilay lalana fa raha tokony izy tonga dia mahitsy izay dia mbola niodina dia ianao koa mety niteniteny be teo izany fa tena hoe izay ilay hoe tsika vehivavy manaiky mivatsitsika dia nangina nanamboatra n'izay toe-po izay tsika izaho moa izany mety hoe izaho rery izay toe-po tena hoe anaiky izay hoe anaiky vady manaja vady. Dia io izy io tonga soamatsara saotra an'Andriamanitra tena hoe tsara Jesosy. Misy vavolombelona hafa koa ohatrany hoe tsy tena be da be izany tamin'ny fiainako hoe eny misy ilay izy fa tsy hoe anina fa tsapako be hoe rehefa tsy hainao no tadiavinao ho anao no tadiavinao dia Andriamanitra kefa mikarakara azy ihany rehefa manao zavatra izy ihany mikasika fon'olona. Eto moa ilay olona aloha izany anankiray hoe aiza ianao n'izy hoe eo ianao dia tonga dia hoe ty maiko anao fotsiny eto izy eto fantan'izy eto ty anao ty dia anankiray koa hoe ty mananasinao ty dia ohatrany hoe ohatrany i pasteur zao zao mety mahazo an'izany foana fa ohatrany hoe za zany ohatrany hoe wow izay zany mahita fity amin'ny olona ianao tena hoe isaoran'Andriamanitra izany zany ohatrany hoe Andriamanitra nefa manao an'izany izy mieritreritra an'izany mampahita fity anao izy. Misy anankiray izay moa ty mety hoe tsy azoko tantaraina be ilay izy fa dia hoe voninahitra amin'Andriamanitra rery ihany tena hoe tsy nangatahana fa dia hoe tonga ho azy teo fotsiny ilay izy dia tena hoe terainy Jesosy. Ilay fonao zany
tena hoe tsy mila mikatsaky ny zavatra ny tanjantsona fa tena hoe andehantsika hikatsaka ny tavan'Andriamanitra fotsiny. Mety tsisy le izy tsy hoe rehefa izay indray dia manantena afaka herinahitra hoe ho avy koa dia eny manao izy satria nanao tamiko dia ho avy aminareo izay fa tsy voatery hoe izay efa nandalo sedra be nandritra fotoana lava dia misy fotoana amin'izay Andriamanitra mba mampahita fitia kely anao amin'izay izy satria ilay toe-ponao efa manomboka manaiky tefeny amin'izay. Amen. Andaontsika tena hoe atoky an'Andriamanitra hatramin'ny farany, matoky anazy manaraka an'izay teneniny manao izay teneniny indrindray ny direktiva eto tsy mahafinaritra fa ataovy fotsiny le izy fa mahafinaritra ny hafarany. Amen. Direktiva ny asa fampona, direktiva heninao amin'ny feo heninao izay hoe mahalala ny feon'Andriamanitra, mahalala ny feon'i Jesosy sika tsirairay avy dia ataovy izay te asainy ataonao fotsiny. Amen. Dia andao ary tsika hivavaky tena hoe atoky an'Andriamanitra, atoky an'Andriamanitra amin'izay fitondrany rehetra. Ny fitondrany dia tsara foana. Atoky an'Andriamanitra amin'ny fidirana amin'ilay toe-po tena tiany. Toe-po ny takiny amintsika dia toe-po ny mentsika anazy dia izy amin'izay manao zavatra rehetra. Tsy force an'Andriamanitra amin'izay tiatsika. Hoe za androany mila 1 milliard dia izay no entiko ambavaka androany tontolo ny andro. Taloha tena nanao an'izay. Eny dia mbola namaly izy aloha namaly kosa izy aloha loatra tsy andainika fa tsy hoe 1 milliard fa mamaly izy, mamaly amin'ilay etaponao izy fa tena hoe hafa be kay izany le tena hoe ianao miova ho anazy tena manaiky ny fitondrany tanteraka mikatsaka le communion. Daontsika hitsangana hivavaka tompoko. Ry Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, tena misaotra anao izay Jesosy, misaotra anao izay na amin'ny fitarihanao anay anana fo mahatoky ianao amin'izay fomba hitondranao. Tena hoe misaotra anao izay fa manaiky tarihanao hoe hikatsaka ny tavanao isan'andro, anana communion tsara aminao dia tsy manantena ninninina izay fa ianao nefa kay efa mikarakara zavatra tsy eritreretin'ny sainay, le tsy hita amin'ny masonay efa amboarina ho anay Tompo malala. Isaoranay anao izany Jesosy, misaotra anao tamin'izay 9 andro ny arahana be taminao izay. Tena hoe nahita zava-tsoa Jesosy, nahalalanao bebe kokoa, nahalala an'ilay toe-po tena tianao, nampahafantaranao koa ireo toe-po mila hintsana rehetra izay tsy akasitranao izay mbola niainanay Jesosy. Isaoranay anao izany Jesosy, mbola misy 2 andro Jesosy afaka iarahanay bebe kokoa, tsy hoe 2 andro ihany fa mandra-pahatonga eny amin'ny raha any lanitra fa mbola tombo mipeo anay fisiny 2 andro ahafahanay mitokana miaraka aminao. Dia isaoranay anao ny fitiavanao, ny famindraponao amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izay vavaka izany. Amen. Amen. Teka mafy be tsika andrasantsika mpanompon'Andriamanitra. Manona ny fiadanan'ny Tompo antsika tsirairay avy ho voatahiry sy ho fiainantsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ao anatin'izao azakazaka sy ady tsy amin'ny fiainana fa dia ara-panao anatinao zao dia mino fa misy ny avant anao dia misy ny après anao. Avant ianao ilay nitondra ny momba anao rehetra teo anatrehan'ny Tompo, ny après ny fandresenao ary la suite ny fitahirizanao sy ny fitombonao amin'izay azakazaka izay. Amen. Raisitsika ny ao amin'ny Jakoba toko 2:3-5 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia Jakoba irery ny sisa nitoetra teo. Ianao Genesis azafady. Jakoba ny tady fa Genesis toko 2:3-5. Merci pasteur. Dia amin'ny anaran'i Jesosy dia Jakoba irery ny sisa nitoetra teo tahaka ianao nitoetra rery teo. Ary nisy lehilahy anankiray nitolona taminy ambara-pahazava ratsy ny andro. Nisy nitolona taminao teo ambara-pahazavany ratsy ny andronao. Ary rehefa hita ny fa tsy naresy azy izy
dia nitendreny ny fotopeny ka dia nivika ny fotopeny Jakoba raha mbola nitolona tamin'izy. Ary hoy izy, avelao andeha fa efa mazava ratsy ny andro, fa io kosa Jakoba, tsy avelako andeha anao raha tsy tahinao aho. Amen. Ataontsika amin'ny fafito amby roapolo fa tsy valo amby roapolo. Misy toe-javatra na trangan-javatra mampaharesy an'Andriamanitra. Dia efa ianao mitondra ny kombanao eo amin'Andriamanitra. Ady ara-panahy ny ainantsika ary lalovantsika atao anatin'izay fotoan'izay ary mino fa hitomba ao anatin'izany tsika. Dia naneo an'izay Andriamanitra. Ny ady ara-panahy dia misy fiovana, izay ilay ny teneniko hoe après, avant sy après. Raha ny zavatra lalovan'i Jakoba tsy ady mety hoe hita ara-nofo satria mipika ny fotopean'i Jakoba. Kanefa amin'ny ara-panahy maneho ny fandresenao voalohany amin'Andriamanitra, dia alohan'izay aloha maneho ny fiankinanao amin'Andriamanitra. Satria raha ohatra ka mipika ny fotopean'i Jakoba dia midika fa tsy afaky ny hiantehatra amin'ny tenany izy na hiantehatra amin'ny vatany izy, fa miantehatra amin'Andriamanitra izy. Ny fivikany fotopean'i Jakoba naneo ihany koa ny ratra, dia afaka raisitsika hoe lay etaeta tao amin'ny Jakoba mba handrava sy hanaisitra eo anatrehan'Andriamanitra ary miaraka amin'Andriamanitra. Izay tsy nety teo aminy tena marina mba ahafahany tena miantehatra sy miankina amin'Andriamanitra. Ny Jakoba dia hoe inona ny hevitry ny Jakoba? Ny hevitry Jakoba dia ohatrany hoe tsy ataoko ohatrany hoe pas trompeur na hoe mpamitaka, na mitaka teo amin'ny fiainany, fa nisy fotoana anankiray tao aorianan'io fotoana io, après dia ny soloan'Andriamanitra izay anaran'izay ho tonga Israely, izay hoe niady tamin'i Jesosy ary nametraka n'Andriamanitra olohany teo amin'ny fiainany. Izay nanamarika ny fiovan'i Jakoba ara-panahy ary ny fitadiavan'i Jakoba marina tsy misy fiatsaram-belatsia an'Andriamanitra ary ny ekinan'i Jakoba tamin'Andriamanitra. Itsika ao anatin'izay fotoan'izay dia mino fa lalana anankiray ity ahafahantsika tena miditra bebe kokoa sy miankina bebe kokoa, manankina bebe kokoa ny fiainantsika amin'Andriamanitra, satria mitady fiombonana ary mitady ny fiarahana mandrakariva amin'Andriamanitra. Maneho an'izay fiovam-piainana izay mety tsy niankina firy tamin'Andriamanitra, fa tonga mpiankina sy mpitady ny fiombonana sy ny firaisana amin'Andriamanitra. Izay zavatra zay, na izay ny lalovan'i Jakoba zay, na izay ny lalovanao zay, na izay fotoana lavalava zay ary tsy mitsahatra raha tsy tonga amin'ny raha ololanitra Jesosy, dia maneho ihany koa ny fiaretanao sy ny faharetanao ao anaty vavaka, ao anaty finoana, amin'ny fiankinanao amin'Andriamanitra. Raha tsy miankina amin'Andriamanitra ianao dia tsisy ilana azy ny finoana, fa dia hoe ianao rery sy ny herinao sy ny tanjakao, na dia mipika raha ny fotopeanao dia hijoro ianao hoe mahavita azy, tsia, fa ny fahalemenao hoentinao amin'Andriamanitra dia maneho an'izay fiankinana sy fianteherana amin'Andriamanitra zay, ary mampitombo mandrakariva ny etaeta ao amin'ny fiombonana amin'Andriamanitra. Tahaka ny Jakoba dia manana combat spirituel atrehana mandrakarivotsika. Ary raha ataoko hoe vita izay combat zay dia tsy hoe tapitra, fa mbola misy
ny fitahirizana an'izay fiainan'izay ary tokony androso bebe kokoa ary amin'ny lafiny ara-panahy sy amin'izay ady ara-panahy zay mba atateraka atsika tsirairay avy ho voninahitr'Andriamanitra. Ny herintsika tsy ampy atateraka an'izay ao anaty fiaretana, ao anatina persévérance, fa tsy maintsy miankina amin'Andriamanitra, tsy amikery, tsy ampahatanjahana, fa amin'ny heriny fanao Jehovah tompony maro. Ny fahasoavana na ny fitahiana dia apetraka Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika rehefa mamelaka sy mikatsaka mandrakariva zay akasitrahan'Andriamanitra tsika. Tsy mikatsaka ho amin'izay fitahiana izay tsika, fa mikatsaka mifikitra ny fifikirantsika amin'Andriamanitra ao anatin'izay finoana sy fiaretan'izay. Ary Andriamanitra te hanova atsika ho amin'ilay endrika taloha ho tonga endrika vaovao ao amin'Andriamanitra. Amen. Ivavakatsika dia ty salamo ty no entintsika manandratra an'izay vavaka izay ao amin'ny salamo fa 13. Salamo fa 13 andininy voalohany. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra, Andriamanitra ianao, mitady anao fatratra, mangetaeta anao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Amin'ny toerana rehetra tsy isian'ny mety hoe tsy isian'ny zavatra izay ilayntsika dia hikatsaka sy hangetaeta an'Andriamanitra tsika. Fa izy ilay rano, izy ilay fiainana, mihoatra noho ny zavatra rehetra izay andrandratsika. Andao tsika hitsangana dia hivavaka, Tompo, aoka izany hetahety izany amin'izao après zao sy ny amin'ny soity rehetra, ao amin'izao ao aorian'izao sy ny amin'ny manaraka rehetra, mba tsy ho faty izay hetahety izay, fa naiza ninonino nataontsika dia izay hetahety izay no velona ao anatitsika. Angetaeta anao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko, ary ny fanahiko no anapaka ny nofoko amin'izay rehetra atriako asandrato mivavaka ao. Raha io amin'ny anaran'i Jesosy misaotra izay ary makasitraka ny anehoanao ny ady ara-panahy nisy tao amin'ny Jakoba, ary ny etaetany te ho tahinao ny amin'ny ara-panahy fa tsy ny amin'izay mety ho fiainana sy ny amin'izay mety ho ilain'ny nofo sy ny fahatsapahany nofo, ho amin'ny fiovana tokoa fa tsy ho amin'ny sarisary-piovana. Androany izay Tompo dia mino ary manantena ihany koa ny fiovana, fa misy ny taloha ary misy ny anio sy ny aoriana rehetra, ary ny fitahirizanao ho ao amin'izany azakazaka sy ho amin'izany ady ara-panahy zany. Tsy tapitra hatreo fa mitohy hatrany raha mbola omenao ihany koa ny tombon'andro sy ny fiainana, Tompo, dia aoka ho hetaheta ato anatinay ny androso sy mba ho tanteraka ao aminao, miaraka aminao, ary amin'ny anaranao Jesosy Kristy, Tompo, mba ho tanteraka tahaka anao indrindra ny amin'ny ara-panahinay, mba hazahoanao aina eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Dia makasitraka anao zay, Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tiaka mampetsika ao an'Andriamanitra, resantsika ny mpanompo manaraka. Alleluia. Marka 5 andininy voalohany ka hatramin'ny 20, tsy ho vakiko ilay izy fa hovitiniko fotsiny. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe lohateny dia hoe namoahan'i Jesosy ny démonie maro tamin'ny lehilahy tao amin'ny tanin'ny Gerasena. Talohan'io manomboka ao amin'ny Marka 4:1-5 ka hatramin'ny 1:7 dia mitantara ny tany Jesosy ny farihan'i Galilea hiazo an'io toerana atao hoe Gerasena io. Dia io Gerasena io marihana fa tsy tanàna jiosy, satria raha mamaky tsara an'ilay Marka 5:1-2 ka hatramin'ny 20 tsika dia mahita fa
le mponina ao akegasena dia miompy kisoa kanefany ny jiosy faty kisoa dia tsy miompy kisoa dia nefan'izao na dia tsy tanàna jiosy aiko io tanàna io dia nandeha nakany Jesosy nisy direktiva tamindray ny sûrement hoe mandehana makany Gerasena dia raha tsy aivina nandritry ny lalana nihitany farihan'ny Galilea izy dia nisy tafio-drivotra mahery vaika kanefa tsy nahasakana azy tsy ho tonga tany zany dia rehefa tonga tao amin'ilay toerana hoe Gerasena nefa izy ireo dia nisy an'ity lehilahy ity ao amin'ny Matthieu 9:9 dia voatantara hoe demoniaka anankiroa ilay izy fa ao amin'ny Marka sy ao amin'ny Lioka dia hoe demoniaka iray ilay izy ka mety hoe ny kahan'ilay anankiray ngamba mety hoe tsy dia grave na hoe ny après tsy dia important dia tsy voatantara fa ny ato amin'ny Marka aloha ny jerentsika dia hoe nisy an'ity demoniaka anankiray ity vao nahita asompanamaloto izy dia vao nahita an Jesosy izy dia niazakazaka nanantona an Jesosy tily demoniaka ity dia efa mipetraka tao amin'ny fasana ary efa hoe tsy hita amin'ny fiarahamonina intsony izay hanaovana azy satria tena hoe nampiorooro nananana tsisy nahafolaka azy tena hoe voafatotra fa zao rehefa mifanena tamin'i Jesosy dia nahafahan Jesosy tanteraka izy fa kitsika kely ange ato Marka 5:5-9 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa noho ny nahita an Jesosy teny lavitra eny izy dia niazakazaka ka nenkohaka teo anatrehany sady niantso tamin'ny feo mahery hoe momby fa ninona kory izao sy anao Jesosy zanak'Andriamanitra avo indrindra ampian'ny aniko amin'Andriamanitra ianao aza mampijaly ahy satria Jesosy efa nanao taminy hoe mivoa amin'ity lehilahy ity fanahy maloto amen. Nivoaka ny teny an'izay Jesosy hoe mivoa dia nivoaka ilay fanahy maloto fa natahotra ilay fanahy maloto ireo dia niteny hoe avoay ao amin'ny kisoa izay kisoa roa arivo nidiran'ilay devoly ary raha tohizantsika ny tantara dia hoe maty ny varina tany an-dranomasina ny kisoa roa arivo dia izao enjeu zany ny ara ekônomian'ilay tanàna io satria hoe eritrereto hoe kisoa roa arivo potika dia izao natahotra ny fahefana teo amin'i Jesosy ilay olona dia nandroaka an Jesosy hiala teo amin'ny toerana nisy azy rehefa niala Jesosy zany tena hoe mora fanahy tsy hoe tohiny izy hoe za ve mba zao dia roanareo fa ny devoly nangataka aminy hoe aza alefanao any amin'ny lavaka izay fa alefaso any amin'ny kisoa dia eny ary alefa any amin'ny kisoa dia nangataka ndraiky etolo melahy ianao eo amin'ny taninay dia niala Jesosy izay tenenina amin'ny Jesosy dia mety amin'ny daholo dia izao rehefa nandeha izy dia niazakazaka le demoniaka nafahana niteny taminy mba hiaraka aminao fa hozy izy Jesosy anka mijanona eto amin'ny taninao ihany makanesa ao amin'ny havanao mijoro vavolombelona any dia zao anefa ny zavatra nitranga raha sy tiako vakiana kely le izy Marka 5:5-7 manomboka amin'ny 5:7 ary rehefa iondrana teo an-tsambo kely Jesosy dia nangataka taminy ilay demoniaka mba hanaraka azy nefa tsy navelan'i Jesosy izy fa hoy izy taminy mody ihany any an-tranonao any amin'ny havanao ka lazao aminy izay zavatra lehibe nataony tompo taminao sy ny namindrany fo taminao dia nandeha izy ka nitory tany Dekapolisy izay zavatra lehibe efa nataon'i Jesosy taminy ka dia gaga ny olona rehetra hitanao ve Jesosy niteny taminy hoe mody Jesosy efa hiala ao amin'ilay tanàna satria tsy bienvenu tao amin'ilay tanàna fa zao io demoniaka voafatotra io nafahan Jesosy nitory tany Dekapolisy izy izany Dekapolisy zany tanàna lehibe anankifolo
mba jereo nge ao amin'ny internet eo dia jereo le hoe décapole fa tena hoe ngeza be dia eritrereto hoe olona anankiray ny se déplacer Jesosy niatrika fa sakatsakana be dia be kanefa tsy nahasakana azy zany satria fatany fa ao anatin'ny olona anankiray io a misy voany fitoriana ny filazantsara anafaka tanàna lehibe anankifolo. Amen. Nakasika be anao tao anatin'izany teny zany hoe ao amin'ny ankohonana indraindray eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny mpiarabelona misy an'le olona ohatrany hoe voafatotra vao mahita anazy ianao dia tafitohana vao zay fihetsehany rehetra dia ohatrany hoe manafitohana dia mikondane azy amin'ny vavanao ianao mitsara azy ianao nefa tsy fantatrao fa sao dia io le anankiray irahan'i Jesosy any Décapolisy. Ndao tsika tena angataka amin'ny Jesosy Jesosy omeo le masonao zay mba tsy homaizina ny hitanay rehetra fa iainy tsara anao dia andehany amin'izay ampandehanao indraindray koa tsika manao croisade raha vao vitsy ny olona ohatrany hoe kopaka ihany hoe sacrifice be ohatr'izay ve dia zao fotsiny ihany nefa tsy fantatrao fa mety io le olona ray tiany Jesosy ahafahana hitory any Décapolisy. Andao tsika tena hoe iotra ny nofontsika zany iotra ny hitatsika tsy hitsara tsony tsy hevitra an'izay tiatsika heverina fa rehefa irahan'i Jesosy hoe andana voay io zanak'ondro mifatotra io dia andao ovahana le zanak'ondro mifatotra satria io no bonne monture an'i Jesosy. Amen. Ndao tsika hitsangana dia hitondra ny masontsika hitondra ny fiaintsika hitondra ny fotsika mba tena hoe fitaovana asoan'ny tompo tokoa mba hanafaka ny maro mba hitondra ny voninahitra Jesosy maneran-tany ny olona fahana. Ray masina tsara indrindra ka ny aminaran'i Jesosy fona aminao zay Jesosy ny amin'ny fijerinay ara-nofo indraindray ny amin'ny fiainanay ao amin'ny nofo ny amin'ny fonay Jesosy hitehirizanay zavatra maro be dia be tsy mifanaraka amin'ny sitraponao satria mbola ara-nofo ihany zay. Rehefa mijery ny olona zay ka tsy mandeha arak'izay eritreretinay dia mahatonga anay ho tafitohana ka hikondane na hitsara Jesosy nefa tsy sitraka ao zany fa ianao Jesosy ny se déplacer anavitra n'ity démoniaka anankiray ity satria fantatrao fa fitaovana asoanao izy hitondra ny teny soa mahafaly ao a Décapolisy. Jesosy ampio zay mba tena hoe amaha zanak'ondro mifatotra fa tsy hoe zay tianay ihany ny tianay dia zay mbola voafatotra dia aratsianay sy hoe reny angamba ny tsy avitra tsony. Jesosy ataovinao manana ny fijerinao zay manana ny fonao zay manana ny fiainanao zay tsy handeha ara-nofo tsony fa handeha araky ny fitarihan'ny fanahinao masina ary alohan'ny ainy zay dia mahazo directive avy aminao fa tsy hoe zay mapetipety ny nofonay no alehanay. Misaotra betsaka Jesosy. Amen. Tiako tsika andraisantsika ny mpanofon'Andriamanitra manaraka. Alléluia. Faly miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity dernière ligne droite. Misaotra an'i Jesosy tsika satria mbola nomeny tombonandro foana ahafahantsika miverina eo aminy amin'ny alalan'ny teniny. Tena marina loatra satria ny zavatra mpanaovin'Andriamanitra indraindray rehefa tena tonga ny fotoana dia ohatrany hoe tsy mety amin'ilay nofontsika nefa mety amin'Andriamanitra. Hijoro vavolombelona manokana izay ny amin'izany tenin'Andriamanitra nitondra ny paster Vola zany hoe ohatrany hoe izao dia irahan'Andriamanitra any ambanivohitra any dia indraindray ilay izy efa ilay nofo indraindray ohatrany hoe reraka nefa rehefa miteny Andriamanitra hoe mandeha ka izay ny ilananao dia lasa ianao. Indraindray ilay izy mety hoe olona folo ny andehananao any indraindray be dia be ilay olona indraindray ohatrany hoe olona anankidimy izay aho dia nefa tena hoe izay ilay tediavin'Andriamanitra satria misy olona anankiray tediavin'Andriamanitra andehanao an'ilay évangélisation ihany koa eo amin'ny plasinao fa tsy hoe ianao rery any fa ianao zany manaitra ny hafa ihany koa. Ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra satria mbola manana fotoantsika afaka havangian'Andriamanitra mandrakariva mandritra an'izao fotoana ny vavaka sy fifadikanina zao. Ny anarako antsika dia hoe vavaka sy fifadikanina
Zany mivavaka zany a dia misy conversation zany, misy fifampiresahana zany mivavaka zany, fa tsy hoe izao a miteny zavatra anatrehan'Andriamanitra mangataka. Zay le lahantsika mandritra an'izao vavaka sy fifadikanana zao, mety misy zavatra mahatery antsika fa tsy le mahatery antsika intsony tian'Andriamanitra mandritra an'izao vavaka sy fifadikanana zao, fa isika le miaino an'Andriamanitra dia mitondra ny zavatra tenenin'Andriamanitra iny a, zay le mahatonga le hoe vavaka. Dia zao a alohan'ny rehefa mahazo an'le tenitsika dia iny no entintsika mivavaka. Eto ny anatrehan'Andriamanitra, mahazo information tsika dia avy eo tsika mivavaka. Tena tsara tsika raha miombona amin'Andriamanitra mandritra an'izao vavaka sy fifadikanana zao, satria ao anatin'ny teny Andriamanitra mamangy antsika, ao anatin'ny teny Andriamanitra misikotra zavatra lalina mety tsy fantatritsika fa aseho an'Andriamanitra hoe jereo ty zavatra anankiray ty a, fa mila réglenao ty satria ty mitena sakana tsy ahitanao ahy, tsy ahafahako miasa amin'ny alalanao ihany koa. Dia zao a andeontsika tena hoe mbola manana fotoantsika 2 andro vavaka sy fifadikanana, fa zao tsy hoe tapitra ty 21 jours ty dia ofa fa zay zany le conversation ajanona amin'izay, fa zao a mbola manana fotoana foantsika. Andriamanitra miteny fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka isika. Dia zay andaontsika tena hanana fiombonana amin'Andriamanitra foana mandrakariva ary hanana fiainam-bavaka matanjaka mandritra an'izao vavaka sy fifadikanana zao. Tena tsara tsika raha mandinika teny mandritra an'izao vavaka sy fifadikanana zao sy ny amin'ny fiainantsika manontolo mba ahafahantsika mahazo an'ilay information. Jereo vao amin'ny Matthieu 9:9 ka hatramin'ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy a. Matthieu 9:9 a ka hatramin'ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: koa amin'izany vavah toy izao ianareo, rainay izay any an-danitra ho amasinany ny anaranao. Rehefa mivavaka tsika dia mila manome voninahitra an'Andriamanitra aloha, tsy hoe tonga dia le zavatra information, fa mila manome voninahitra le Andriamanitra miaino aloha tsika, zay vao manao le conversation rehefa avy eo. Dia zao a matoa Andriamanitra mamangy atsika amin'izao fiandohany zao dia hoe tiantsika ho tsara fanomanana miaraka aminy. Misy zavatra ho etrehantsika mantsy, misy zavatra ho ampanaoviny atsika mantsy, dia zay mahatonga atsika tokony ho tsara fanomanana ety am-boalohany. Dia zao a rehefa tsara fanomanana antsika dia afaka hitan'le voninahitr'Andriamanitra. Tsy mahita le voninahitr'Andriamanitra ihany, fa afaka hoe le voninahitr'Andriamanitra mihitsy no entinao, fa ianao efa any ambany efa tsy hita intsony, fa le Andriamanitra namangy asy nanamboatra tao anatin'ny vavaka sy fifadikanana no miseho a, dia afaka amin'izay tsika tsy tonga le olona anankiray manala baraka an'Andriamanitra rehefa mitory teny tsika, rehefa mijoro any amin'ny manodidina any tsika, dia hita fa misy voninahitr'Andriamanitra tsika, dia tsy avy amintsika izany a, fa avy amin'Andriamanitra le nanome information tsika. Dia ny fifadikanana dia izao hoe izao mampandevitra, manajanona zavatra tiako, mampanaiky ty nofoko ty, mampahory azy a ho tonga amin'ilay mampahazo aina ny fanahin'Andriamanitra. Jaona 5:7-10 amin'ny anaran'i Jesosy hoe: Jesosy dia tonga dia ty ambony tany izy, tsy nanao izay tiany izy, fa nanao izay hitany nataony rainy izy. Noho izany tsika ihany koa tokony tsy manao izay tiantsika, fa tokony manao izay hitantsika nataon'i Jesosy tao anatin'ny teniny. Ka noho izany a vavaka sy fifadikanana dia ny tanjon'izay dia hoe isika mampifandrify ny tenin'Andriamanitra amin'ny toetrantsika mba ahafahan'Andriamanitra miasa amin'ny alalantsika. Ho an'ny zanak'Andriamanitra zany dia hoe tokony hitovy vesatra amin'Andriamanitra tsika, hitovy vesatra amin'ny Jesosy tsika. Nidina ty ambony tany izy a hamonjy atsika, hamonjy izao tontolo izao a, izy a le tonga fanatitra. Jesosy ihany koa dia mivavaka izy sady mifady hanina. Noho izany izao sianao koa tokony mivavaka sady mifady hanina. Ny Zakaria 4:5 dia manao hoe tsy amin'ny herina ampahatanjana fa amin'ny herin'ny fanahy masina kosa no ahafahantsika mavita amin'ny vavaka sy fifadikanana. Tsisy olona zany hoe tena tiako le miala amin'ity zavatra ratsy ity. Indraindray tena hoe tsy vitantsika amin'ny manofintsika io tena tsy vita io.
ary mivoaka io indraindray dia hoe ke tena tsy mbola samy marina fa militsika manana fiankinana matotra amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny information tenenin'Andriamanitra antsiana ny lalantsika ao anaty izao vavaka sy fivadikana izao satria tsy vita ny herintsika na ny tanjakintsika le izy fa amin'ny alalan'ny fiombonantsika amin'Andriamanitra sy ny fanahy masina dia izao hoe mila mangataka an'izay fahefana ambonimbony kokoa noho itsika izay tsika satria tsika mety manana ny hoe motivation hoe manana hoe tena hoe fahazotoana fa tsy vita ny fahazotoana le izy fa vita amin'ny fanahy masin'Andriamanitra ao anatintsika mampijoro antsika satria rehefa tena misy fotoana nge tena heninao hoe tena manomboka vizana ianao amin'le tsy misakafo e dia indraindray ianao tena na le vavaka ary mety hoe tsy vitanao fa zao rehefa teriny fanahy masinao anatinao ianao dia vitanao ihany io rehefa tonga ny fotoana tena manana etaeta ianao hiombona n'Andriamanitra dia manaraka dia hoe ny ao amin'ny Amosa 3:7 amin'ny anaran'i Jesosy efa haintsika mihitsy angamba ity tenin'Andriamanitra ity ao amin'ny Amosa 3:7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ho tafaradalana vandrora tsy efa mifanaiky dia izao tsika tsy afaka ny tafaradalana amin'i Jesosy zany raha tsy efa mifanaiky ny olona roa mifanaiky dia manao engagement ny engagement dia mila consentement antsika amin'i Jesosy mahatonga antsika hivavaka sy fahadianana ny olona manaiky an'Andriamanitra manaiky ho taria amin'ny fanahy masina ny olona manaiky an'Andriamanitra afaka mifanaiky aminy mba ho taria an'Andriamanitra dia izao ohatran'izany ny olona anankiroa tahaka ny hoe mpivady ny olona mpivady rehefa mifanaiky dia afaka miaraka manorina tokantrano anankiray dia izao ny olona mifankatia no afaka hiara-dalana ndao tsika tena hoe hanavao mifanekentsika amin'i Jesosy tena hoe hiara-dalana amindray mety hoe mety varivarina eny ianao indraindray araka ny teny mpanompon'Andriamanitra le hoe virjiny 10 ange samy rendrena ry zareo nisy fotoanany nisy vavarim-barianana indraindray fa izao ndao tsika hanavao an'ilay fitiavantsika an'i Jesosy tsy afaka hiaraka amin'i Jesosy tsika raha tsy manana ny fitiavan'i Jesosy zany tsy afaka ny amin'ny zavatra tsara ho an'i Jesosy tsika raha tsy manana fitiavana aminy aza atao ho lalàna zany ny vavaka sy fivadikanana fa atao ve fitiavanao an'Andriamanitra tianao izy olona tiana zany tsy atao izay mampalahelo an'izany jereo tsara fa ny olona tiana ny tena hoe tandremana mihitsy hoe ahoana mba tsy hampatezitra n'ity olona ity inona angamba zavatra tiany dia izay mahatonga antsika manao an'izao vavaka sy fivadikanana zao ny sujet de prière voalohany tiako hoentsika dia izao hoe ndao tsika hangataka amin'ny alalan'ny fanahy masina mba ho maro toerana ny fiainam-bavakantsika ary mba ho tiany tenintsika satria ao amin'ny alalan'ny teniny ihany tsika no afaka mitondra ny vavakantsika eo anatrehan'Andriamanitra tsy afaka mitondra intsontsika ny ao anatintsika rehefa afaka nanombo ny tenantsika ao anatin'ny vavaka sy fivadikanana fa ao anatin'izay tiany le miteny amintsika no entintsika eo anatrehana voalohany zany dia hangataka amin'ny fanahy masintsika mba ho maro toerana fiainam-bavakantsika ary mba olony sitrapon'Andriamanitra tsika dia manarak'izay dia hoe ho mpakatoa azy amin'ny taridalana rehetra hitondrany antsika amin'ny fialantsika amin'ny ratsy satria rehefa miala amin'ny ratsy tsika dia afaka no fantatr'Andriamanitra tsika rehefa miala amin'ny ratsy fialantsika amin'ny ratsy zany no ahafantaran'Andriamanitra atsika rehefa tonga mpiakatra atsika eny amin'ny raolanitra izy andao indray tsika tena hoe hanavao ny fanoloran-tenantsika aminy mba ahafahantsika miara-dalana amindray ahafahantsika miombona amin'ny tsara dia andao tsika hivavaka aitsangana tompoka hanao an'izay sujet de prière anaky telo izay ndao tsika raha eo amin'ny anaran'i Jesosy dia raha tsy mamay voninahitra anao zay ny amin'ny faneranao anay makasitraka ny amin'ny fahafahanay mbola manao an'izao fanombonany nofinay izao sotra betsaka ny amin'ny faneranao satria izahay dia tsy mahay manao na inona ary tsy mahefa na inona na inona raha tafasaraka aminao raha tsara indrindra izay ny an-danitro mangataka izahay amin'ny alalan'ny fanampiany fanainao masina izay atao anatinay mba tena ho maro toerana amin'ny fiainam-bavakay mba ho tia ny teninao izahay satria ianao sy ny teninao dia iray ihany
tsy afaka mangataka zavatra tsy araka ny sitraponao intsony zany zay ao arainan'izao vavaka sy fiadigana zao rehefa maro toerana fiombonanay amin'ny alalan'ny fanainao masina makasitraka indrindra tompo dia aoka zay tena ho tonga olona ny sitraponao Jesosy tena ankatoanao amin'ny taridalana rehetra indraindray mety mafy eo amin'ny nofinay ilay izy tena mafy satria zay te hanao zavatra zay tianay indraindray fa rehefa tena hoe maro toerana ny fitiavanay anao dia tsy afaka manao an'izany intsony zay Jesosy fa zay tianao ny ataonay satria efa olom-boavidy koa zay Jesosy malala tsy tompony tenanay intsony zay fa izahay Jesosy malala tokony manao zay tian'ilay tomponay amin'ny alalan'ny fitarihan'ny fanainao masina makasitraka indrindra Jesosy dia androany zay tena hoe hanavao indray Jesosy eo raha misy ny efa nalemy Jesosy malala raha misy efa hoe tsy tafajoro Jesosy dia androany tonga eto Jesosy malala manavao fanoloran-tenako anatrihanao indray aoka ampanaiky ny amiko manontolo ny saiko masoko vavako indrindrandrindra ny foko ho atolotraonao indray Jesosy amandritra zao roa andro farany vavaka sy fivadikana zao Jesosy tsaroviny tsirairay avy Jesosy aoka ny herin'ny fanainao masina ampijoranay mandrakariva amin'izay zavatra tianao Jesosy ataonay Jesosy makasitraka raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta Alleluia amen ndao tsika andray mpanompon'Andriamanitra manaraka tao mazoa toerana tapaka tain'i Jesosy tsika rehetra Romanina toko favalo ny andininy faharoa amby roapolo Romanina toko favalo ny andininy faharoa amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa fantatsika fa izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misento sy miara-marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny ary tsy izany ihany fa isika koa na dia manana ny voaloham-bokatra ny fanahy aza eny isika aza dia misento atao anatsika miandro ny fananganananaka sy ny fanavotana ny tenatsika amen raha nandinika ianao tao anatin'izay fotoanany fifadikan'izay dia miverina foana ny afatra ary ohatran'ny hoe afatra tena urgent zany hoe tsy maintsy miovitsika amen tsaroko tamin'ny herinandro lasa zao dia nisy afatra anankiray nanao hoe tsy maintsy miovitsika tsy maintsy miverina dia miankina amin'Andriamanitra zavatra anankitelo mesazy le izy raha tsaroanareo hoe miova miverina miankina amin'Andriamanitra dia miverina foana nefa le mesazy hoe tsy maintsy miovitsika miova toetra miova amin'ny fitondran-tena amin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra dia indraindray tsika mety lasa saina hoe fa inona raha mbola tsy niova amiko fa matory reto Jesosy miinsista mbola misy zavatra ao ary le izy tsy any amin'le eritreretintsika ntsony le hoe mety fahotana goavana be fa mety misy zavatra kely eny andrasan'Andriamanitra zavatra kely iovantsika io mety toetra kely ao an-tokantrano ohatran'izany fa tena hoentin'Andriamanitra tsika ao anatin'le dingana ary zavatra tsapako dia zao ty zavatra ray ty tena mila tandremantsika ny famafipo satria rehefa mafy ny fotsika dia tsy afaky ny andray nininona zay omen'Andriamanitra tsika tsy afaky ny ho tonga ao anatin'ny fahatokavan-tsaina ntsony hoe tena iova dia diniantsika le izy hoe inona ny zavatra mbola tokony ho amboarina ozy izy ten'Andriamanitra teo hoe zao zavatra ary rehetra zao dia miara-misento miaraka marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny indraindray misy amintsika zao tena ao anatin'ny miady amin'ny tena miady amin'ny toetra miady amin'ny zavatra be dia be dia renao mihitsy le izy tonga le teny dia za aloha tatao tena nandinika zao ohatra ny misy daroka pomba zany foana tonga do dia miaritra ianao anatin'le izy tena marina le tenin'Andriamanitra tonga ianao misofra ao anatin'le izy ahoana ry Jesosy ny ahafahako tena ho tonga amele le référence tena tediavinao dia miaritra ianao anatin'le izy ozy izy ten'Andriamanitra hoe zao zavatra ary rehetra zao miara-misento sy miara-marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny dia tsisy hafa amin'izany mihitsy tsika zao ny atao hoe ao amin'ny dingan'ny anankiray atao hoe mihetsy jaza alleloia
dia zay nihetsi-jaza rehetra nahafantatra an'izany hoe marary fa ohatra izany mihitsy tsika zao fa Andriamanitra zany zao miandry amoaka olona anankiray vaovao. Alleloia. Ao ambadika ty fifadikaniny ty zany misy olona anankiray vaovao tokony ho teraka. Zasenao zany. Ary zay mihitsy le andrasany dia inona le izy? Le tena version originale tsika senao ny tian'Andriamanitra avoaka. Zay mahatonga le message tonga foana ohatra ny taroka bomba. Dia mbola tsy ova ihany ao anatin'izay. Fa tian'Andriamanitra ho avoaka amin'izay le tena olona anankiray vaovao. Dia ao anatin'le miaritra ianao misento. Ao anatin'le izy hoe tena marary. Satria betsaka ny reto ny ratra nahazo atsika. Sa tsy marina zany? Betsaka ny ratra nahazo atsika dia nahatonga atsika hiova tsy ho amin'ilay image tena andrasan'Andriamanitra. Ny fiarahamonina nisy ianao, ny sehatra ny tezananao, ny sehatra ny fiarahamonina misy ianao androany, zay nahalehibe anao hatramin'izay dia tondra ratra teo amin'ny fiainantsika ireny. Dia ireny no mahatonga atsika lasa niova ny toetrantsika tsy araka ilay toetra tena ny andrasan'Andriamanitra. Dia io nefa tsy maintsy hovaina dia tsy maintsy mamoaka olona vaovao. Amen. Mino fa orinan'ity fotoanana fifadikan'ity dia misy olona vaovao be dia be teraka. Alleloia. Le amin'le tena andrasan'Andriamanitra. Ataona hijerytsika ny ry Petera voalohany. Petera voalohany toko fahaefatra. Dia ny andininy voalohany. Dia tiako raha mba hiaraka amakitsika. Vakiko aloha ny andininy voalohany dia manomboka amin'ny andininy faharoa miara-mamakitsika rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe koa satria niaritra tamin'ny nofo Kristy dia alao mba ho fehidinareo koa izany saina izany. Fa izay niaritra tamin'ny nofo dia efa afaka amin'ny ota. Ny andininy faharoa miara-mamakitsika rehetra. Mba tsy andaninareo ny andro sisa hiainanareo amin'ny nofo araka ny filanin'ny olona intsony fa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ampy izay ny andro lasa ho nanaovana ny fanaon'ny jentilisa tamin'ny nandehanana tamin'ny fijerijejony sy ny fanirian-dratsy sy ny fimamoana sy ny filalaovan-dratsy sy ny fisotrotoka ary ny fanompo-tsampy izay fady indrindra. Amen. Ozy izy le ten'Andriamanitra mba tsy andaninareo ny andro sisa. Raha ohatra ny mieritreritra zany tsika dia ohatra ny efa be dia be zany le fotoana lany. Azonareo ilay izy? Be dia be le fotoana lany tany amin'ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ny angatahan'Andriamanitra dia ozy izy hoe mba tsy andaninareo ny andro sisa. Dia tinio amin'izay zao vanim-potoana zao tsy hitanareo ve efa kely sisa amin'ny fotoana. Dia izay mahatonga an' Jesosy mi-insiste hoe io fotoana kely io mba meo anahy. Alleloia. Io fotoana kely io andao tsy hanaovana vazivazy. Amen. Tsy lalaovana fiainam-panahy fa tena iovatsika tanteraka amin'le andrasan'Andriamanitra. Ozy hoe mba tsy andaninareo ny andro sisa. Le andro sisa reto ny angatahan'i Jesosy tsy efa ampy very reto izay ny lasa. Ozy izy le tenin'Andriamanitra teo hoe ampy izay ny andro lasa nanaovana ny fanaon'ny jentilisa. Le tian'Andriamanitra atokavanao amin'le hoe ampy dia ohatra ny ataovy ohatra ny efa leo sitofika ianao le fiainana taloha fa te hiaina fiainana vaovao miaraka amin'Andriamanitra. Izany no ndrasan'i Jesosy amintsika amin'izao fifadikanina izao. Ary ny rythme iainantsika dia izay no iainantsika koa ao aorianan'izao fifadikanina izao. Ndao hitsangana hivavaka tsika. Ndao tsika nao an'ity vavaka ity androany dia hiteny amin'i Jesosy hoe tena ampy izay Jesosy. Amen. Satria to vavaka ao. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ity fotoam-pamangina androany ity. Ary ndreto izay miveriny eto anatrehanao androany. Mitondra ny tenanay eo anatrehanao. Misaotra ny amin'ireo afatra ny fandimby. Misaotra ny amin'ireo fananarana, fanitsiny. Misaotra ny amin'ny fananganam-piainana. Fa ianao Andriamanitra tena ohatranay ihany tsy te hanana ratsy. Dia izany mihitsy ianao Jesosy. Te hahitanay ho tonga ao amin'ny dingany tena fiovana tanteraka. Androany Jesosy ndreto izay manatona eto anatrehanao. Ampy izay ny andro lasa. Leo
hatofoka ny fiainana lasa rehetra taloha zay, te hiaina fiainam-baovao miaraka aminao zay Andriamanitra. Ary ampio zay ao anatin'izao dingany fiovantoetra izao mba tena ho afaka amoaka le olona vaovao andrasanao voninahitry ny naranao. Misaotra Jesosy, amen. Faharoa, andaotsika hanao fanolora-tena vaovao amin'i Jesosy androany. Ny andro sisa da ometsika azy, amen. Rehetra izay manatona Jesosy, ny andronay sisa kosa, satria efa niteny ianao hoe atomotra ny farany zavatra rehetra, ary za mahatomotra za mihitsy mahatonga anay ijoro Andriamanitra, tena hoe tena ijoro amin'le andrasanao. Ny andro sisa tsy tianay ho lanina intsony any amin'izay rehetra efa nandratra anay, zay efa nanimba anay, tany amin'izay rehetra efa navery anay, fa tianay ho lanina eo apototry ny tongotra ao Jesosy, tianay ho lanina eo ampiandrasana ny fiverenanao ny andro sisa. Misaotra mankasitraka ny amin'ny fitiavanao Andriamanitra, misaotra ny amin'ny famindram-po mbola tehirizina ho anay, ho anao mifankasitrahana, ho anao mivoninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mazoto toerana dia dao anao mifanatitra ho an'Andriamanitra isika. Tahin' Jesosy tsika rehetra, ohatra za koa ny tratra farany eto foana. Tahin' Jesosy dia ho an'ny pasteur zay tonga teto hatrano fa tsy afaka niakatra, dia mba tonga aloha kely tsika amin'ny larobia, dia mandeha meloha indray zany aloha zay tsy afaka nandray anjara androany amin'ny larobia. Dia tahin' Jesosy tsika rehetra, rapiditsika mbola eto miaraka amin'ny sekoly eto miaraka misaotra ny tompo manome voninahitra azy eto amin'ity toerana ity amin'izay rehetra mbola taridalana itondran'ny tompo atsika. Ary dia zavatra ray tsaroko dia zao, tsy hoe tapitra akory ty 21 jours ty dia quartier libre fa lay fiainam-panany tian'Andriamanitra hitohy ohatr'izay. Ary za ohatra te ilaza aminareo ara hoe rehefa tonga ny directive ane milatsaka dia zay hitarihan'i Jesosy hoe dia manaikitsika. Nisy fotoana tsaroko, nisy 3 jours et 3 nuits fifadikanina, 3 andro ny sesy tsy nihinan-kanina. Dia rehefa mahita Jesosy any amin'izany tsika dia mandeha indray ok foana. Nisy fotoana koa efa nisy 40 jours, dia tsy maninona fa zay mihitsy ny tiany Jesosy hoe zatra, tsy ho zatra tsika hoe ay tapitra ndraiky 20 andro milamina be amin'izay. Fa rehefa ozy izy indray Jesosy amin'ny herinandro hoe 3 andro tsy mihinana dia ok foana zany. Alleloia. Tahi Jesosy dia mifantoky tsika amin'izay rehetra hitarihan'Andriamanitra, amin'izay rehetra hitondrany atsika. Manasanao hitsangana dia andeha hivavaka tsika kasitraka ny tompo hisaotra azy ny amin'ny fotoana rehetra indray androany. Misaotra manome voninahitra ray amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra ny amin'ity fotoana androany ity indray, fotoana nafahanay mifankahita taminao teto amin'ity toerana ity. Misaotra ny amin'ny fanefena tsy tapaka alefanao, ny amin'ny teny tsy tapaka omenao, ny amin'ny fitondranao anay Andriamanitra, ny fanamboaranao anay, ny amin'ny fanefenao anay mba tena hifanandrify amin'ilay tena sitraka ao Andriamanitra hijoronay. Misaotra fa zao koa zay no manomana ny solika hitsenanay ny fiverenanao, ary tena hoe tena ampio isan'andro amin'izany fijoroana zany Andriamanitra. Misaotra ny amin'ity herinandro vaovao ty dia herinandro vakivakiany tsirairairay miaraka amin'ny fanatrehanao, herinandro hifankahitana indray aminao, satria ny zava-dehibe aminay dia zao hoe ny mifankahita aminao Andriamanitra, mifankahita aminao fa tsy mifankahita amin'ny vahaolana na amin'ny fitahiana, amin'ny fanambinana, fa mifankahita aminao aloha. Zay ny zava-dehibe hoeto zay mba tena ao amin'izay dingana endrasanao zay Andriamanitra ho voninahitrao. Ary tehirizo ny tsirairay avy, tehirizo ny hafanana voarainay, tehirizo ireo teny rehetra voarainay, tehirizo mba tsisy ho raraka ireny fa amin'ny fotoana na amoahanay an'izany, amin'ny fotoana endrasanao azy. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Voninahitra tolotra ho anao kosa ny fankasitrahana ho anao rery mandrakizay, ary dia vitsorana eo mba ny fahasoavanao ny tsirairay amin'ity herinandro ity, mba ho herinandro tena ho amin'ny arem-pitahiana ara-pana amin'ny anaran'i Jesosy eo amin'ny fiainany tsirairay avy ho voninahitry ny anaranao. Tahanao ny Jehovah ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao izy dia amindra fo aminao, anandratra ny tavany aminao izy dia ampandehanao amin'ny fiadanana, amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka fanamasina,
amen. Teka mafitsika ho an' jesosy a dia zareo mifahasoavana fahasoavan'andriamanitra anaty izao a fahasoavan'andriamanitra maty izao atsika rehetra amen. Da i jesosy daholo tompoko.